Hoe ho betsaka ve ny mankany Toamasina sa ho vitsy an? Mbola sarotra amintsika izany fa raha tsy manomboka mihitsy izany amin'ny sabotsy an, tsy mahita isika hoe firy no handeha. Ny nombre ny place aloha izany tsisy miova an, dia ny frais ihany koa tsisy miova raha araka ny fanambaran'ny teo anivon'ny ministera. Raha ohatra izao ho an'i Tamatave manokana dia 20 000 ariary ny saran-dalana. Nombre place arakaraky ny fiara. Misy 18 places, dia misy ny 22 places, dia misy ihany koa nefany ny 16 places. Hisy fomba fiasa vaovao izay ho apetrakay eto anivon'ny tobim-piantsonana. Dia ao anatin'izay ny fametrahana an'ilay hoe fidirana tokana, dia ny fivoahana tokana. Ezahana izany ny tsy hisy olona mifanena be loatra ato anatin'ny tobim-piantsonana. Ao anatin'izay ihany koa ny fametrahana an'ilay antsoina hoe caisse unique, izany hoe fandoavam-bola tokana. Ny antony mba tsy hisian'ny fitangorongoronana be sy fivezivezena, satria fantatsika ihany koa fa ny vola no anisan'ny manaparitaka an'ilay aretina, dia mba olona roa, telo, efatra ihany no mandray vola ato anatin'ny tobim-piantsonana, Dia desinfecter-na aloha ilay vola rehetra izay vao aparitaka any amin'ny guichet tsirairay avy. Ho informatiser-na izany ny caisse eto amin'ny tobim-piantsonana. Dia mazava ho azy informatiser mitovy amin'izay ihany koa ny manifold. Izany hoe tsisy manifold izany ohatran'ilay taloha intsony hoe hosoratana tanana. Mety hoe misy fenoana kely sisa fa Efa manana base izany izahay izay hitehirizana an'ireo mpandeha tsirairay avy. Dia efa numériser izany ny manifold izay misy ny anaran'ny mpandeha, ny.